Miarahaba antsika rehetra gasy pro sy amateur momba ny informatique namana isan-karazany. Miarahaba anareo satria amin'ity anio ity hianatra misimisy kokoa ny amin'ny hoe graph search tsika amin'ny Facebook. Graph search izany dia moteur de recherche. Nisy efa nisy moteur de recherche tamin'ny Facebook teo aloha fa ity indray izany endriny vaovao no hatsarain'izy ireo dia ho resahantsika amin'ity vidéo ity ny mahakasika an'izay. Sokafy ny compte Facebook-nao, raha sendra tsy en anglais ilay izy dia ovay satria amin'izao fotoana itenenako izao anaovako an'ity vidéo ity dia version beta ilay izy ary ny anglais Etats-Unis ihany no mbola anaovan'ny Facebook test an'ilay izy. Noho izany raha sendra en français ny ao dia midina ary amin'ny farany ambany amin'ny compte Facebook-nao dia misy an'ity hoe English, misy an'ilay anaran'ilay langue izany ery ambany ery dia cliqueo io dia tokony asokatra fenêtre ohatr'izao ianao, dia rehefa tafiditra ao ianao raha sendra hoe français ohatra ny anao dia tokony hoe ito izao no activer fa ity English US ity cliquena dia manao done ianao, dia ny tsara fotsiny mi connecter amin'ny compte-nao ianao dia mivadika anglais Etats-Unis avy hatrany izy, rehefa jerenao iny mbola tsy mipoitra aloha zany normalement le barre de recherche amin'ilay graph search fa midira Google ianao dia tapeo hoe Facebook enable graph search dia ny lien voalohany eo tac ity cliquenao dia mahazo page ohatr'izao ianao, normalement eto amin'ny début dia efa misy bouton azonao cliquena na ato ambany ato hoe try graph search dia rehefa cliquenao iny dia alefan'ny Facebook anatin'ireo lisitr'ireo olona izay miandry ny activation an'io ianao, tsy voatery hoe eo no eo zany io dia activer arakaraky ny compte-nao fotsiny io fa mety hoe afaka 2 andro, 1 andro vao activer le graph search fa rehefa tena activer izy dia ohatr'izao zany arak'izao hitantsika azy izao, izany hoe fanaovana recherche tahaka ny amin'ny Google, ohatra zao tapeko eto Antananarivo, Hamoha Antananarivo fotsiny dia izay misy hoe Antananarivo eo anivon'ny namako na page fantatro dia tonga dia afficher-ny. Fantaro anefa fa ankoatran'izay misy critère omen'ny Facebook eo, ohatra zao hoe people I may know, zany hoe olona izay fantatro mety ho fantatro na namako, mety koa hoe photo of my friends, zany hoe ny sarin'ireo namako. Ianao zany afaka mametraka critère maromaro, ohatra zao hoe Madagascar dia ohatra zao tonga dia alefan'ny général izy fa raha ohatra ianao misafidy critère spécial ohatra ny hoe sary io photo I have like ty ohatra zao sary tiako zao a dia mbola afaka tohizako ilay izy a hoe Madagascar tahaka izao dia miandry kely a miandry kely a dia eo zao misy karazany critère résultat na recherche maro zavatra hoe sary a izay tiako za zany nanao hoe j'aime tamin'izy izy ka mahakasika Madagascar raha mila recherche supplémentaire dia mi-clique an'ity fotsiny dia io zao tsy nahita résultat hafa izy fa afaka miverina eo a miverina amin'ilay recherche nataoko teo ireto zao anisan'ny sary nataoko j'aime ilay izy misy isan-karazany zareo a dia afaka mitapy ohatra zao olona mipetraka avy any na olona originaire amin'ny faritra ohatra zao hoe Itasy ohatra zao izay misy Itasy rehetra zany tokony ho hitako eto fa ny tsara indrindra angamba ohatra zao hoe olona mety ho fantatro ity people I may know ity a dia asiako espace dia ataoko hoe Itasy dia ohatra zao ity from Itasy ity angamba no tsara, io zao no tsara zany hoe olona zay mety ho fantatro ka mipetraka avy any amin'ny faritra Itasy, io zao tsy nahitany satria mety ny compte ka mety vitsivitsy fa raha hoe compte feno namana be dia be ny ahy dia azo antoka fa tsy maintsy hahazo résultat eo. Ohatra zao hoe Analakely zao ataoko tena hoe mazava tsara koa le recherche de reo zany misy résultat maromaro afaka tonga de mi-clique avy hatrany. Toy zao raha hoe namana tonga de afaka tonga de atao hoe message, andefasana message. Misy maro ihany koa, ohatrany hoe find all places named Analakely, zany hoe mikaroka toerana misy hoe Analakely ianao a, de afficheny hoe tokony manome résultat izy a. De reto zao misy zavatra maro, compte maromaro afaka jereko a. Toy zao afaka toy zao page tony hoe pavillon Analakely 267 tony. De raha toa ka mbola te misy an'ity hoe refine this search ty, raha te hanatsara le recherche ianao de afaka manova critère maromaro eto, de avy eo anao relancer an'le recherche. Ty hoe extend this search, zany hoe étendre la recherche, zany hoe hitarinao koa, asianao précision koa zany le recherche ataonao. Ty zao resaka ino moa zany hoe localisation géographique ny ataonao recherche, satria Analakely no jereko io a, de misy carte mihitsy avoakany io. Zany a misy fanatsarana koa nataon'ny Facebook mahakasika an'ity hoe graph search ty. Zany hoe raha averiko mombamomba an'izy a, inao zany ilaina manao azy eo en langue américaine ou anglais américain aloha ny compte-nao, de activenao am'lay page about graph search, de avy eo anao miandry 1 andro na 2 andro après, na arakarak'izay andaminan'ny Facebook azy, de mipoitra ohatr'izao a le moteur de recherche amin'ny Facebook. Toy izay sy toy izay ary a ny mahakasika ny graph search eto amin'ny Facebook, option vaovaovao a vo haingana navoakan'ny Facebook izy io, fa mbola version bêta.